Lily! Lily! Shh! Ay. Naninona ary aho no tsy nieritreritra an'izany? Inona e? Tsisy afaka mivoaka an'ity toerana ity ireny. Tsisy olona any an-tranon'ireny izao. Style ivrogne. Inona no ivrogne lah? Misy proposition ataoko amin-dry. Ho eto any amin'ny afobe miaraka amin-dry ihany ny proposition an-dry. Momba an'io aloha ka eritreretinao lava eny fa nahitako ny tranonao farak'izay mora indrindra tamin'ny zavatra nataoko rehetra rehetra. Dia ndana alaivo Lily. Fa adiny firy aho natory teo? Ka tsy hoe adiny fa efatr'andro. Hein? Efatr'andro? Eny hoa. Ka tsika niala tany amin'ny hotel koa ne ndry nefa tsy nahatsiaro tena e. Ary tadidio tsara hoe fantatr'ialahy ny daty androany. Leo be an'le fianakaviana ireo e. Aleo vita mihitsy io divorce io fa tena tsy. Tiavako anao tsy notambazana Fa vokatry ny fo tena tia tokoa Indrisy anefa diso fiantefa nivadika daholo Ka naleoko aloha mamindry fo tsy hiakarary an-doha Sao tsy mety eo indray zay atao Sao tsy mety eo indray Aleoko miala aloha ny androany Sao tsy mety eo indray Zay atao Sao tsy mety eo, mety eo, tsy mety eo. Manatsa grand maître. Dia tena zavatra rehetra nataony izany no tiana alehan'i Zoela ao. Dia tsy ho tezitra amin'izany ve lesy grand maître? Grand maître ve lesy ho tezitra amin'izany? Reny ara tamin'ny 1985 tsy nitana hatezerana mihitsy izy sy ny fianakaviany. Nefa notafihana tamin'ny basy tank blindé. Ahoana hoy? Misy inona? Fa inona ka? Navalona ela be. Surprise! Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Princia. Joyeux anniversaire. Bonjour. Bonjour. Efa salama tsara? Ie, fa Efa ela be nga ianao no teo? Vao haingankaingana ka. Fa vao hainiko hoe vao taitra fotsiny ndry dia efa nankaty za. Oh. Na tsy taitra moa ndry dia tsy maintsy nankaty ihany za. Fa za zany irinao tsy ho taitra? Aa, inona ary ity? Ndao ary hiditra e. Aa, andraso aloha. Aleo Navalona sy Marc hikarakara ao fa maninona ndry raha mijanona eto e? Dia avy eo anie tsika miditra ihany e. Ok. Misaotra lesy niaro anah teo a. Ndry ary ve dia tsy ho arovako e. Ialahy ve tsy reraka ny amin'ireny fianakaviana ireny? Izay tonga avy any ohatran'ny manome lagy antsika daholo. Sao dia ataoko massage ianao? Hum, anao amin'izao fa misaotra e. Fa androany moa, inona moa androany? 11 avril, fa ahoana? Anniversaire an'i Princia androany. Hum, dia tsy hakany ianao? Hum. Tsy hiantso azy? Ah, andaoko maka aina fa leo be. Allô Allô Lomano tsara ato ny trondro. Ay, ay. Inona koa izany? Ah, marary kely fotsiny ny lamosiko ka. Sh! Fihinana atao tany ny marary lamosina. Fa angaha ohatran'ireny olona efa antitra ireny. Ohatran'ny ahoana sy ohatran'ny ahoana izy ao? Tandremo sao tratran'ny tsanty ndry a! Mbola tsy mi-soupçonner n'inon'inona izy. Aza matahotra akia fa efa nahatanteraka ny fony ah. Aiza dia sûr loatra amin'izany ndry. Haiko tsara Tsanta sy ny fitiavany an'i Princia. Androany ary anniversaire nefa efa tsy ho any intsony izy ko. Efa porofo mazava izany fa tsy mieritreritra azy intsony Tsanta. Aleo memezako fotsiny ndry fa jereo tsara fa tsy omeko atsasak'adiny iny dia tonga any. Fa ndry ve mahalala azy noho izaho e? Za anie zao no miaraka aminy e! F'iza niaraka taminy voalohany tsika sy ndry? Za ary efa niara-nipetraka taminy mihitsy. Haiko tsara mihitsy ny fitiavana eny amin'i Princia, tena haiko tena haiko tena haiko ohatry ny paosiko. Efa tsisy Princia zany intsony zao eto fa efa Nancia. Zay zany ko. Mazotoa. Fa inona foana moa Lily ity zavatra honokonoin-dry ity? Hanomboka indray raha moral. Hanomboka mihitsy aho ka! Za anie niteraka an-dry e! Teraka niteraka taiza foana nareo hatramin'izay? Aza dia manevateva ry Lily a! Eritrereto kosa anie hoe hatramin'izay nahatongavako taty an, vao indray anie maman niantso anah e! Ka tsisy tsiniko mihitsy izany. Jereo ny zavatra ataon-dry. Ahoana izao reny? Zay ko Jimmy fa ndeha izy le. Zay mama mazotoa nareo a. Ary iny? Inona izao mbola hijanonana iny ato? Dia maman any avy aiza koa moa za? Marary mihitsy akia ny lohako a! Nenareo koa aretina diadiavina ko! Zany avy dia ataoko hamparary andoha? Zao aloha no izy a! Mijanona ato ndry! Za misy alehako kely. Fa ndeha ho aiza nareo? Zay fotsiny e! Mijanona ato aloha ndry! Dia hay ndry ny tokony hatao ndry! Inona no tokony hataoko? Zao no izy ry Lily a. Entiko miaraka amiko any an-dafy ndry. Transport ndry a, tsisy problème mihitsiny, za miantoka ny tsy ahitan'ny polisy an-dry. Tsy tanaty programme mihitsy izany. Aa. Za zao mbola be dia be mihitsy ny zavatra tokony ho ataoko. Sady anniversaire an'i Princia androany. Mila korotanina kely. Tsy mila an'izany intsony aho Lily a. Ajanony any daholo amin'izay izany. Tsy maintsy miaraka amiko ndry. Izay fa lasa aho. Ary andeha ho aiza hono papa zany toa manao bogosy be? Misy alehako kely lesy, ahoana sy mba kely a? Efa tsara e! Afaka fantarina ve aloha hoe ho aiza papa e? Ny tena marina miaraka amin'olona aho, miaraka amin'ny namako. Humm! Namana? Dia mizesta be ohatr'izao mihitsy? Dia koa be fanontaniana tsy. Ary ndry ho aiza? Nga tsy miasa? Aa! Dia ho any amin'i Princia fa anniversaire-ny androany. Humm! Princia? Zay aloha fa bonne journée papa e! Ok, bonne journée, bonne journée akia! Za mbola miandry alahy. Princia. Bonjour. Efa salama tsara ndry? Salama tsara. Ay. Bon anniversaire aloha zanako e. Merci. Merci dada. Ahoana ry Dia? Salama tsara. Mahafinaritra. Dia avela kely nareo aloha fa andeha. Ie, ok. Ataovy hoe izay mety e. Princia. Vizoko. Zany akia a! Tsoriko amin-dry. Za efa nalahelo be hoe tsy hahita an-dry intsony. Tsy haheno ny feo an-dry intsony. Efa eto aho izao e! Dia efa eo koa ianao. Dia hanao fety be tsika androany satria anniversaire-ko androany. Afaka miteny zavatra an-dry ve za? Ricky tena hafa mihitsy a. Tandria. Na maizina ara ny andro a. Nalahelo foana ary ny ainantsika faramparany teo a. Dia ndry ohatry ny hazavana be izany. Tsy haiko raha azon-dry ilay tiako ho tenenina. Fa tena marina izany e. Raha nisy ohatra ny andro ratsy an, dia rehefa tapitra iny dia tsy maintsy hiposaka ilay masoandro. Dia ndry ilay masoandroko. Indrisy anefa diso fiantefa nivadika daholo ka naleoko aloha Hira manaraka. Andraso aloha. Aleo aloha za hiteny kely. Sao tsy mety indray tsy atao Importante be amiko ndry. Aleoko miala aloha ny androany sao tsy mety eo indray tsy atao sao tsy mety eo indray Eh! Sao dia tokony asiana miakatra amin'izay ry Dispress a? Aleo aho fa antsoiko e. Zareo ve tsy hiakatra eo ihany e? Tsy miakatra eo izy rehefa avy eo. Zay ary izy zay ka. Ry Dispress koa ve andondony e? Nga tsy atao bonjour ny invité? F'inona mampatahotra an-dry e? Tsy hisambotra an-dry anie aho e! Narahan-dry ny accord-tsika. Dia tena tsy hisambotra anà izany ndry? Raha tsy hoe izay nga no tian-dry? Mandrosoa ary. Bonjour monsieur Hery. Ahoana Katia? Tsara be. Ndeha hijery ilay zavatra. Ay, aloha izay hijery kely atsy koa aloha. Eo nareo aloha. Ça va? Est-ce que dit? Raisiny ambany any. Samy eo izy prince azy. Andeha ato reo. Lasa mifankatia be koa izy roa reto. Eny e, sady ny ahy aloha Riddy mihitsy no tiako e. Aleoko le Riddy zay tsy anta. Sûr ve elah fa tsy amin'ny manadako azy no mahatonga anah miteny an'izany? Lery mihitsy no milay, mahafinaritra lery. Ohatran'ny zokiny ihany. Tsy manana ihany. Inona iny? Io plan e. Plan plan ity hôtel ity. Io plan io. Tsy haiko mety eto izao tsika. Iza no namehy an'io? Nancy a? Tsy marina io. Zay indray ny anao zay. Ka tsy marina io ko. Vao nilazanao zany iza raha mba nahita an'io? Ianao koa aza minomino izay zavatra teneniny retraretra ka. Efa hita izao fa diso io plan io. Ah, ny anao rangahy sarotam-piaro ny be dia be a. Sarotam-piaro. Ianao ve mbola mihevitra fa mbola saro-piaro aminao aho? Mba henoy aho fa zavatra hafa mihitsy no tiako tenenina. Hoe maninona? Hoe naman'i Lily iny Nancia iny. Tsy hoe tsy niteny mihitsy anie a! Dia foroninao daholo ity zavatra rehetra ity fa ok izay Princia a, tena ok izay. Ok izay ny inona e? Zavatra marina no teneniko. Ianao foronina daholo tsisy an'izany akory. Na mino ianao na tsy mino dia izay aloha, izay no fantatro, izay no fantatro hoe marina. Alao mihitsy aloha hita Naval a! Dia rehefa hita eo izy a, aleo tsy mifanatokatona intsony mihitsy fa tonga dia izay. Voaray. Fa ho aiza ianao? Misy zavatra jereko vetivety. Hein? Tsy ela be aho fa miverina haingana eo ihany aho. Juste hono e? Tadidin-dry ve ilay tamin-dry nifona tany aminà iny? Ahoana moa ny hanadinoako an'iny? Lasa ianao mivoaka any, tsy mila anao mijanonjanona eto intsony aho, tsy za zany naka ny montre iny, dia hanao douche aho, ndana mandeha, ndana mandeha. Tena olona. Ka za kosa ange no rasinao ohatr'izany foana e. Ka za koa efa mba fona taminao. Sady ianao mafy loha be. Tsy hivoaka eto aho raha tsy ekenao ny fonako. Forcé-ny fotsiny ilay olona handray ny fonako. Katy, haingana anie ndry raha hijery. Jerena action mandeha eo ambany. Merci lesy Riddy a! Ila tena tena tiako be ny toetr'ala. Tena tiako be. Tianao ahoana? Tsy haiko, tsy haiko e, tiako be, tiako. Ny toetr'ala tena tiako be. Ny ahy ianao no tiako. Tsy azoko. Tianao ahoana? Efa fanindroany izao za niteny an'izany. Dia mbola averiko indray. Tena tiako. Merci. Ho amin'ny fiarahantsika. Ahoana hoa e? Firy izao ny zanakao? Roa. Atao tsy mba anontanianao hoe firy koa izao ny ahy? Ka efa fantapantatro ihany ka. Hay kosa dia efa manao enquête momba ahy a! Aiza kosa e! Tsisy idirany akia izany ry haingo a! Dia inona ary ity? Efa fantatrao izany ka! Ka efa mandehandeha be mihitsy ange ny feo any hoe miverina maman'i Lily e! Azafady ary e! Hum? Firy tokoa moa izao ny zanakao? Ka tsy tokony hanontany intsony ianao ko! Efa voalazanao teo. Ary aiza ny vadinao? Any. Inona ary ity tezitezitra be ity? Dia iza avy ny anaran'ny zanakao? Katy sy Rudy. Dia aiza ry zareo izao? Any, hamonjy fetin'ny namany any. Naman'iza? Izay Princia izay. Princia? Bonjour Santa. Bonjour daholo. Ah, c'est qui souhaitait joyeux anniversaire an'i Princia fotsiny aho ka. Merci. Ohatry ny antsoin'i Marc aho fa eo angamba aloha nareo. Ohatran'ny misy zavatra tokony hataoko vetivety, azafady. Rudy. Vetivety fotsiny izy tsapany. Rudy a, azafady mba hiresaka kely aminy fotsiny aho vetivety. Ay. Azafady e. Tsy maninona ka. Inona indray izao ny hijerijeren'i Dada anah ohatr'izany? Ao ambadika ao ny vadinao. Dia maninona? Vadiko andalam-pisarahana amiko. Eny e, na inona teneninao na inona teneninao an, mbola vadinao izy izao. Na dia mitondra ny mako iny vehivavy iny ao an-tranonay ary ve izy dia za tokony mbola hanaja anazy foana, ndeha hiresaka aminy ao aa. Eny e, fantatro ny amin'izany e. Ny tsy fantatr'i Dada, naman'i Lily iny vehivavy iny. Eny e, fantatro aho ny amin'izany. Amiko nefa adalan'i Dada an'izany. Aloha amin'ny manaraka rehefa misy fotoana dia tantaraiko anao. Fa izao fotsiny. Ndana aloha resaho izy e. Mbola misy dikany ve ny firesahako amin'io? Voalohany indrindra aloha, mbola betsaka ny zavatra ampanaovina anareo eny amin'ny temple. Faharoa manaraka izany, tsy izany mihitsy no ampianarinareo amin'ny isa. Ary ny fanintelony, na inona fahadisoany na inona fahadisoany, manana ny fahadisoanao ianao an, dia manana ny fahadisoany izy. Ah! Tsy tiako mihitsy rehefa rehefa mba marina ohatran'izany ny tenin'i Dada. Tenin'i Dada anie marina foana e. Ndana resao izy. Foto-pisainana Wisa zany. Fa inona anefa ny zavatra nitranga tany e? Hum? Joela? Tsy te hiresaka momba an'izany aho. Fa inona ilay zavatra nitranga? Efa hoe tsy hiresaka aho ah. Ary sao dia handalo any amin'ny Prince ary tsika hanao joyeux anniversaire anazy e? Hum. Tsy hiaraka amiko any ianao? Za angamba aloha hiantso anazy fotsiny fa ndao ianao raha handeha ho any ka. Fa misy inona ka? Ianao ve tsy mahay teny gasy e? Tsy misy n'inon'inona. Aleo za handeha fa ohatran'ny za indray no tezeranao ka. Andraso. Azafady. Tsy hoe tezitra aminao aho fa misy zavatra mahasorena be anah dia lasa ianao indray niharan'ilay izy. Tsy mandeha eny amin'ny temple intsony aho. An? Ie. Nanaiky ny fofona aho grand maître fa tsy mifaninana miaraka amin'izy telo intsony aho. Inona anefa ny antony tsy andehananao any e? Ka impiry aho miantso anazy hoe avia aty amin'i dada fa tsy mety mamaly anah tsony izy. Ka zao no izy Rambola a! Nisy fahadisoanao ihany nafaty an'i Miray e! Fa amiko raha nanisy ara ny zavatra tsy nety nataon'i Mireille ary, namako foana izy. Efa niresaka an'izany foana tsika Ratrema fa aza mifanome tsiny intsony. Ka tsy efa izay izany no tsy nandraisan-dray andraikitra intsony e! Na amin'inona na amin'inona. Fa inona ny antony e? Hein? Vadiko taloha andraikitro, tsy vitako, maty izy. Tsy tiako handalo an'izany intsony ny zanako e. Dia izay izany e! Ianao fa tsy mandray andraikitra amin'ilay zanakao intsony. Taloha nge izany Ratremy fa efa tena miraiki-po be amin'ilay zanako vavy iny aho. Ka mandala ary izy mba jereo e! Fa aza atao resaka telephone fotsiny. Nareo anie mbola afaka mijery azy tsara amin'ny fahatanoranareo Rasolofo e! Sady sambatra nareo mbola manan-janaka, tsy ohatranay. Tsy avelan'ny grand maître handeha intsony aho. Sady efa définitive hono ny décision-ny. Courage ndry. Courage. Merci. Fa tsy maninona ange izany e! Amin'izay koa afaka mikarakara ny hôtel Marie Alice miaraka amin'i Francia sy Naval. Inona izany no tianao hatao io izao? Tena te hondry aho ka. Henoko reraka be aho izany. Aterina. Taxi. Enao sy Lydie miaraka? An? Fa ahoana? Aa, namako fotsiny izy. Humm. Hay moa ny anao ny namana amin'izay fa orohana. Hay hitanao izy teo. Tsy, tsy hoe izany fa. Ah, non, non, non. Ça va ka. Ok, milamina, tsisy n'inona ka. Hijanona eto ela angaha ianao? Raha ohatra hoe misy ilavanareo anah dia afaka mijanona fa tsy problème koa raha mandeha ka afaka mandeha, afaka mandeha raha ohatra ka. Mangitsira be le sakafo nataon'i dada ao. Afaka mankeny am piscine ve ianao fa eny manko izay saika hanao fety azafady. Ianao ve mino hoe tsy anton anjaranao? Nieritreritra an'izany foana aho hatrizay. Nefa izao. Aa, azafady lesy fa za mbola miresaka momba an'izany ihany nefa Nefa tsika. Tsika miaraka. Tsy afaka ny handà an'izany intsony anie ianao e. Efa reny ny zavatra nitranga. Jereo tsara. Mbola vitanao ve ny miteny hoe tsy tia anah ianao? Hum? Valio aho. Teneno aho hoe tsy tia anah ianao. Hitanao izany e. Tsy hitanao izay havaly. Satria. Ah, ndao ndao hanatitra sakafo. Allô? Allô? Ahoana? Tsy afaka mandeha any an-tranon'i Princia indray za. Fa ahoana? Tsy avelan'i maman. Nenjana ihany zany tsy afaka manao mission satria bedon'ny mamany e. Inona zao no tokony hampime an-dry amin'izany? Dia ahoana zany? Dia efa ndry izany no tompon'ny atao amiko. Efa za mihitsy no iomanako ato ka. Tandremo fotsiny ny zavatra atao. Aza matahotra ndry e! Efa asantsika io. Ok. Matoky an-dry aho zany. Mitandrema hoa a! Ok. Navalona. Ahoana Rambola? Manahoana lesy Hery a? Inona ny alehanao aty? Saika mba. Saika mba haninona e? Navalona. Fa inona ary ity ataonao ity? Fa za maninona? Rainao anie io e! Raiko? Inona tsara? Olona tsy nikarakara anah hatramin'izay, tsy mba nanontany tena akory na indray segondra ara ny hoe aiza no misy an'ny zanako amin'izao. Ka na inona teneninao na inona teneninao, rainao foana io. Tsy manana dada an'io aho averiko aminao izany. Ary ianao ndany ianao mandeha any. Zanako ah. Tsisy zanakao izany eto. Ndana hoa ianao mandeha any. Za anie mba te hiresaka aminao e. Hiresaka inona? Ny tsy fikarakaranao anah hatramin'izay sa ny namonoanao an-dreniko? Maninona? Nga mbola tsy henonao? Io lazainao fa raiko io no namono ny reniko. Zany no lasa ianao miresaka aminah? Mba mieritrereto. Tsy araka ny eritreritrao ny zavatra nitranga tany. F'inona no ataon'lah ty ty? Bonjour tonton. Tsisy tonton an'lah zany letsy eto ah! Odry, fa misy inona ry dada? Zoelah tsy ilako miarakaraka amin'io bandy io zany hoa ianao. Fa maninona? Fa nareo tsy efa hoe mifankahazo indray? Fa tsy ianao ihany akory nitantara tamiko hoe le Rambola Rambola iny namono an'i Mireille? Dada. Fa tsy tonton an'ity bandy ity le Mireille le Rambola? Miala tsiny aminao aho Monsieur Haja a! Tsisy idiran'i tonton Mbola mihitsy ny fahafatesan'ny tompokovavy Mireille. Ary mahazo amiko le bandy ity androany a! Dada. Tena Eh! mahita ahy lah androany. Dada! F'inona ity ataon'i dada ity e? Chut! Ka tsy misy rarinao ny reninao mihitsy zany? A! Ka tsy misy idiran'i Joe zany. Zoelah! Lasa ianao a, miditra any an-trano. Ary ialahy lasa ialahy mandeha. Lasa ialahy mandeha hoa. Azafady tompoko. Lasa ianao miditra an-trano. Raha za no teo amin'ny toeranao a, dia tsy niteny aho. Eny izany ve moa ilay safidiana e? Tsy mila isafidiana mihitsy izany. Ka tsy manan-tsafidy anie aho e. Noho izany anie Rambola ohatran'ny tsy nanao isa mihitsy e. Inona ary izany foto-pisainana hafahafa izany? Impiry ampatsiahivina foana hoe amin'ny fiainana mila safidy. Dia naninona izao raha niady tamin'ilay Rico Rico iny? Aleo angambany aloha handeha Rahery. Handeha sahady ve e? Ka le olona mba nakanisako taty ara tena tsy niraharaha akory nge. Courage ary aloha e. Courage ianao e. Misaotra amle fikarakarana azy aty fa ny vola moa efa alefako eo foana e. Ny fiainana anie raha mbola mila fanampiana foana e. Ee de mba teneno amin'i Princia eo hoe bon anniversaire hoe avy amin'i tonton. Voaray. Ok. Aleo fa ampitaiko ny hafatra. Ok, lasa aloha. Zay. Veloma Mbola. Tiavako anao tsy notambazana Fa vokatry ny fo tena tia tokoa Indrisy anefa diso fiantefa nivadika daholo Ka naleoko aloha mamindry fo tsy hiakarary an-doha Sao tsy mety eo indray zay atao Sao dia tokony hanantona anazy eny ihany ary aho? Fa za nga tsy mahampy an-dry? Ah, tsy. Eny e, izy irery anie neny dia fetiko androany, normal be raha mba mampiresaka kely anazy eny. Jereo izy. Ndana e, ndana. Non. Bon anniversaire.